Izay ny amin'ny fanatanterahana ny fanadinam-panjakana CEP tamin'ity androany ity, fa mbola eo amin'izay tontolo ny fampianarana izay hatrany dia ho tanterahina amin'ny alakamisy ho avy izao. Ny fifaninanana idirana taona voalohany ny anivon'ny lise teknika eto Madagasikara. Makasika izany indrindra dia nisy ny firarintsoa sy ny toromarika nomen'ny ministra misana izany tamin'ity androany ity. Etiam-panimboana dia mirary soa ary mitsodrano a ny mpianatra rehetra izay anala ny fanadina io. Engany ianareo avita somantsara ireo taranja rehetra izay hanadinana anareo, ary eo kokoa ianareo a hifantoka tsara amin'ny fanadinana izay atao amin'ny andro fahenina ambin'ny folo ny volana io. Koa dia mirary fahasalamana, mirary fahombiazana ho an'ny mpianatra rehetra ny ministera ray manontolo. Ho anareo ray aman-dreny kosa dia hoy izay hoe aoka ianareo a mba hanara-maso sy hanampy an'ireo zanakareo ireo, ary misaotra anareo sahady tamin'ny fanohanana sy fitorana azy ambavaka amin'ny fahiatrehana izao fanadinana izao. Koa dia maneo ny firarintsoa ihany koa ary ny fisaorana ho mbam-pahasalamana ho anareo ray aman-dreny rehetra. Farany dia mitodika amintsika tompona andraikitra rehetra eto anivon'ny ministera ny fampianarana ara-teknika sy ny fanofanana arakasany tenanay. Misaotra anareo naneo fitiavana andreo zandry zanakareo a, aoka mba hanaraka ny toromarika rehetra isika rehetra amin'ny anatanterahana tsaka sy andavany a ny asa sy ny andraikitra apetraky ny fanjakana sy ny firenena amintsika, ary dia maneo fisaorana sahady anareo rehetra sy amin'ireo mpiara-miombonantoka rehetra ny ministera rehetra izay miara mitantsoroka nyity fanadinana ity a, ka avita ny asa tsara sika rehetra ary ho tanteraka antsaka sy andavany ny fanadinana fijirana amin'ny ambaratonga voalohany amin'ny taona voalohany eto amin'ny ministera ny fampianarana ara-teknika sy fanofanana arakasa. Marina etona fa lazadina rehetra dia efa voatitra any amin'ny toeram-piasana tsirairay avy. Ao ihany koa ny toeram-panadinana dia efa tomombana sy efa araka ny tokony ho izy a amin'ny fanatanterahana izany.